Ny 25 Desambra, Emile Ramarson. Mpanao politika, ministra tamin'ny fotoana nitondran'ny filoha Filbert Tsiranana, efa nilatsaka ho fidiana ben'ny tanàna Antananarivo ny taona 1977 i Emile Ramarson. Izay nodimandry teo amin'ny 1980 taonany ny 25 Desambra 1978. Nianatra tao amin'ny École Supérieure de Commerce tany Paris, manana maripahaizana ambony momba ny lalàna izy. Tamin'ny fiandohan'ny Repoblika voalohany dia mpikambana tao anatin'ny gouvernement tamin'ny filoha Filbert Tsiranana izy, ministry ny teti-pivoarana. Anisan'ireo hiraka nakany Frantsa ny fampiraharaha tamin'ny gouvernementa frantsay mikasika ny hamerenan'ny fahaleovantenam-pirenena malagasy. Tamin'ny fanambarana ny fiverenan'ny fahaleovantena teo Mahamasina ny 26 Jona 1977 dia Emile Ramarson no nandika tendry. Tazana teo anivon'ny kômina Antananarivo ihany koa ity mpanao politika ity. Efa mpanolotsaina munisipaly izy ny taona 1977 ka hatramin'ny 1977. Efa sekretera jeneraly talohan'izany ny taona 1977. Ny taona 1977 tao anatin'ny hetsi-bahoaka no tanterahan'ny hery velona no nahitana azy indray teo amin'ny sehatra politika. Ministry ny raharaham-bahiny tao anatin'ilay governemanta tsy ara-dalàna no tarihany izavy albera. Ankoatra ny mampanao politika ny Emile Ramarson dia fantatra ihany koa izy teo amin'ny sehatry ny fiangonana. Izy no filoham-panorina vondrona fototra laika teo anivon'ny fiangonana FJKM Analakely nianaka tamin'ny General Roland Rabetafika. Isan'andro nanorina ny FFKM niaraka tamin'ny kardinaly Armand Gaetan Razafindratandra. 25 Desambra 1977 nandresen'ny filoha Didier Ratsiraka ny profesora Zafy Albert tamin'ny fifidianana izay ho filoham-pirenena fiodinana faharoa tabato 5/17 no azony tamin'izany.